Tsy mihono, fandaharana eto amin'ny Radio Nosy Magnitra, miaraka amin'ny chef de service eto Nosy Be, fotoagna indesigny ampafantarana mikasikasiky ny sampandraharaha araiky, ny asa iandreketany sy ny antom-pisiany. Tsy mihono, natao mba hagnatsoagna ny tentegnitsika tsiraikiraiky tsy hampisalasala antsika hagnatogno ny tompony andraikitra. Tsy mihono, arahinao isan'andra san'andra, manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny joma, amin'ny valo ora alina eto amin'ny Radio Nosy Manitra. Tsy mihono, tsy mihono, tsy mihono. Magnano mbola tsara raha tsika jiaby agny an-tragno agny no sady magnano fisaoragna anao magnaraka ny fandaharagna amin'izao fotoana izao. Hiroso antsika amin'ny fandaharagna Tsy mioniko. Fandaharagna anasagna ireo lehiben'ny sampandraharaha tsiaraikiaraiky hagnazava ny asa sahaniny io sampandraharaha io sy ny antom-pisiany. Ke vahintsika niany lehiben'ny sampandraharahan'ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra eto amintsika, Andriamatoa Zamandraingo Mirko. Tonga soa eto amin'ny fandaharagna anao tompoko. Inona ny azonao hazavaigny mombamomba io sampandraharaha iandraiketanao io ary inona ny antom-pisiany? Ya, voalohany merci nagnamia fivolagnana de mbola mamerigny fiarahabagna ho antsika jiaby mitandregny ity fandaharagna tsy mihonoko ity sady mbola miarahaba antsika jiaby tratry ny taogno. Za matoky fô izy koa am fotoagna karaha zao za hiarahaba antsika donc mbola tsy endriky agnatin'ny fahataragna loatra. Zay moa zegny avy eo amin'ny service ny industrie sy commerce. Izy io moa zegny amin'ny fotoagna antsika mikoragna zao misy département aroe zegny fusionner miaraka ao satria zegny matetiky bôka ny fahaizantsika izy hoe service commerce fô fa izy io zegny amin'ny fotoagna zao zegny mitambatra ny Ministeran'ny Industrie sy ny Commerce izay antsoina hoe Ministère de l'Industrialisation et du Commerce. Ka araka izegny koragna zegny moa mizara roe ny ny asan'ny service amizao, misy zegny ny asa mikasiky ny industrie de misy ny asa mikasiky ny commerce. De idirantsika voalohany zegny ny mikasiky ny industrie. Amin'ny service industrie zegny agnisan'ny asa voalohany zegny ny ataonay zao ny magnaramaso sady magnampy ireo olo nisehatra ny machine-n'ny ODOF. Io ODOF io zegny ny projet-n'ny fitondram-panjakana natao ho ametrahana ny district raiky zegny mba hanagna industrie. Zegny nahatonga le hoe ODOF, one district, one factory. Izy io zegny industrie araiky napetraka isaky district mba ahafahagna koa zegny magnomia asa atsika vahoaka malagasy. Raha oharigny amin'ny antsika eto Nosy Be moa zao a de machine de purification du miel ny azontsika. Izany hoe fagnodignana tantely mba ho hamoaka tantely pure zany izy après io machine io. Zay zegny magnara-maso sady magnampy koa ireo olona nahazo izy satria moa tsy hoe sagnatria ny vava ilay olo tsy mahay le fomba fiasany fa ilaigna foa zegny ny fifagnampiagna satria managna koa zegny zay amin'ny ministeran'ny commerce hoe ny olo efa managna traikefa aminazy io. De agnatin'ny asan'ny io service io koa zegny ny fampianaragna ireo industrie sasany efa misy amintsika eto satria efa maro fa moa zegny ny industrie madinidiniky efa misy amintsika eto ohatra farany marikitra amizegny moa ny boulangerie azo lazaigna industrie regny satria famokaragna ny ataony ao de misy moa ireo mpagnano confiture misy ireo mpagnano poisson fumé de zay koa zegny mi-encadrer ireo regny mba magnambara izy hoe karakôry moa zegny fomba fagnatanterahagna asa, ino ino aby moa ny taratasy tokony ho anagnan'iregny industrie madiniky regny mbô ialagna amin'izy mba ho infer- ho informel satria zao ai mbola maro zegny ny tsy mahay fa tokony ho hisy ny étude d'impact environnemental zegny alohany ananganagna izy igny de misy autorisation zegny azo avy amin'ny ONE de magnarakaraka ao koa zegny mbola misy autorisation hafa azo avy amin'ny ministère ny industrie sy sy commerce zany hoe hoe na hoe autorisation. d'opération zegny ny ahafantaran'ny maro izy. Zay zegny vao afaka hoe misehatra am'le asa zegny le petite industrie. De magnarakarak'izegny fahatelo koa zegny, agnisan'ny asanay koa zegny ny fagnampiagna amin'ny fananganagna coopérative, satria iarahantsika mahita fa izao zegny efa maromaro zegny ny projet magnampy sady miara-miasa amy coopérative, na coopérative amy mpamboly zegny, na amy coopérative maromaro samihafa. Ohatra hitantsika fô za amy tanàna Nosy Be eto zao, ny projet PIC zegny nagnomia fagnomezagna alambiky ho an'ny coopérative maromaro. Iregny fagnomezagna avy amy projet regny zegny tsy natokana ho an'olo tsy araikiaraiky, ohatra zegny i Rakoto mitady de ahazo izy am'le fagnampiagna, fa tsy maintsy mivondrogno agnatin'ny coopérative araiky zegny ny olo managna activité mitovy, managna tanjogno mitovy. Ny farany vitsy zegny agnatin'ny coopérative de olo tokony ho 7. De zay zegny magnampy ny na mpamboly anao na mpamokatra zavatra hafa, raha hoe anangana coopérative zegny de aza misalasala zegny magnatogno amin'ny service aminay ary, fa zay zegny ny tompon'andraikitra ary vognona zegny zahay agnampy, satria araka ny koragniny teo zegny, agnisan'ny misy ny mahatsara azy, satria ny avantage voalohany amin'ny fanagnana coopérative, satria izy koa misy regny fagnampiagna avy amin'ny projet re zegny, mba afaka zegny atsika misitraka le izy amin'ny alalan'le coopérative voatsangana antsika. Ya, aleo fintinitsika amin'igny aloha ny mikasiky ny industrie, fa mbola ho avy fo zegny ny fotoagna koa andalovagna eto amin'ny radio eto zegny, agnazavagna amitsika amin'ny antsipiriany zegny ny mikasiky ny asa hoe amy service industrie. Fa izy moa nikoragniny teo hoe misy département roe zegny agnatin'io service io: misy ny hoe industrie, de misy ny commerce. Ny idirantsika magnaraka zegny mikasiky ny asan'ny tegna hoe asan'ny commerce. Ya, voalohany zegny sady natao laharam-pahamehagna mihitsy zany izy io amin'ny asan'ny service misahana ny varotro, zany hoe ny fiarovagna ny mpanjifa, satria zegny io zegny natoa natao laharam-pahamehagna de managna ny lanjany manokana zegny atsika mpanjifa. De agnatin'io fa fiarovagna ny mpanjifa io zegny, de agnisan'ny voalohany zegny ny fagnarahana maso ny qualité ny entagna ambidy, na hoe produit alimentaire izy io na produit non alimentaire, satria zegny matetiky zegny atsika mahita fa ny produit alimentaire fo zegny ny arahana maso, tsy zegny izy io. Sady magnara-maso atsika ny produit alimentaire io zegny matetiky hita ny priorisegna, satria io zegny tegna hoe mipaka amy fiainagna antsika andavanandro. Ny qualité ny sakafo hoanintsika zahagna io, le fo hitantsika hoe fagnarahana maso daty na zahavagna sao de misy avarié le sakafo mba tsy hamparary atsika sagnatria ny vava. De eo koa zegny ny fagnarahana maso le entagna madinidinika hafa ankoatran'izegny, ohatra ery savogno na atsika fô zegny mahita amy savogno regny ane misy daty farany koa ny fampiasagna izy e. De fagnarahana maso le entagna hafa ankoatran'iregny, de ohatrany hoe télé ohatra zegny. Ny télé zegny izy koa ny vidinao amin'ny mpivarotro araiky zegny, tokony hoe mba ho télé mandeha, télé mivolagna, télé ahitagna sary araka ny agnarany hoe vata ino fahita lavitry, mba mahita sary zegny atsika. Anjaranay koa zegny magnara-maso regny, ka izy koa hoe sagnatria zegny atsika koa zegny mividy raha agny misy tsy metimety, de afaka mampandre zay amy service aty zegny anareo mba ahafahantsika mizaha hoe inona ny mesure tokony atao. De anjaranay koa zegny mampianatra iregny olo magnano asa varotro tsy magnara-dalàgna regny, satria zegny matetiky zegny mbola misy fô zegny ny hoe tegna hoe informel. Anjaranay avy aty amy service ny varotro zegny magnambara amindreo hoe, manoro lalagna ireo hoe ireto anie ny zavatra tokony ho atao e, mba hidirana amin'ny hoe fagnarahan-dalàgna. Sady na zegny na tsy zegny, sady mampianatra koa zay sady magnara-maso ny fomba fagnatanterahandreo asandreo regny, est-ce que hoe tegna magnaraka ny tokony ho izy marigny ma ny fagnatanterahana ny asa sa karakory. Mbola agnatiny fiarovagna ny mpanjifa fô raha jiaby zegny. De mbola agnatiny asa koa zegny ny figeregna ny données sur les informations sur la consommation, izany hoe Aregny maso zegny ny hoe information sur karakôry moa agnazavagna izy tsara amin'ny teny gasy hoe ny zavatra ilaintsika amin'ny fiainagna andavanandro ohatra hoe ny approvisionnement ny PPN. Magnano zay amin'ny fagnaraha-maso regny sady magnano koa zegny zahay ny famoragna ny fahatongavan'ny entagna aty amintsika Nosy Be satria iaraha-mahalala moa ny entagna moa matetiky jifaintsika avy agny amin'ny grande terre satria tsy de misy loatra ny famokaragna maventy be amintsika Nosy Be eto fa ny ankamaroan'ny raha ampiasaintsika eto zegny avy agny amin'ny grande terre. Ohatra iraisintsika zao amin'ny zao fotoagna fahavaratra zao agnisan'ny nanahiragna moa ny fisian'ny vary nisy fotoagna vitsivitsy satria teo moa ny fandalovan'ny andra ratsy agnisan'ny nahatonga izy zegny satria nisy fotoagna nisy fotoagna anie fifodian'ny port tamintsika teto de efa nisy zegny ny fifampikoragnana natao niaraka tamin'ny opérateur misehatra am'zegny vary zegny na ny mpagnafatra zegny na ny mpivarotro vary a bazary. Raha ohatra ilaintsika iraisintsika zegny ny ohatra amin'ny mpagnafatra vary efa nisy fifampikoragnana zegny natao tamin'ireo mpagnafatra de nisy zegny après igny koragna igny fagnafaragna vary natao. Amin'ny antsika mikoragna zao zegny efa misy vary eo amin'ny 2000 tonnes zegny efa tonga amintsika eto Nosy Be efa azontsika jifaigna zegny. Ary efa nisy koa zegny ny fampikoragnana natao tamin'ireo mpivarotro vary a bazary na tagny Jamanjary na Dar Salama na taty Hellville hoe karakôry moa zegny ny fomba azo ifagnampiagna mba hahatongavan'ny vary farany malaky amintsika eto. Ka après zegny zegny efa natao ny koragna de efa niantso tamin'ireo fournisseur na amin'ny région Diana zegny na amin'ny région Sofia de amin'ny antsika mikoragna zao zegny efa misy vary maromaro zegny ny tônga. Raha ohatra ny situation ny stock zegny tamin'ny omaly efa managna vary atsika eo eo amin'ny 60 tonnes eo zegny mipariaka amin'ny tsenantsika na amin'ny Hellville zegny na amin'ny arrondissement hafa ankoatran'izegny ary mbola ho hisy maro koa zegny ho tônga manomboka amin'ny andraniany ty. De efa isaoragna manokana moa zegny koa zegny ireo nagneky am'zegny fiaraha-miasa napetraka zegny. De tsy ho alavaigna moa ny koragna fa mbola ho hisy zegny fotoagna impodianagna eto agnambaragna amintsika amin'ny antsipiriany ny tegna hoe asa ny zegny service industrie sy commerce zegny fa na zegny na tsy zegny zegny izy koa misy ny raha tokony ifampikoragnana amintsika amin'ny fiainagna andavanandro afaka magnatogno zay anareo. Ny bureau-nay zegny ao afaran'ny Oxymad, juste afaran'ny Oxymad ao misy misoratra an'le service hoe industrialisation et commerce de afaka magnatogno antsika fa mibiagna amintsika jiaby ny varavarana na koa afaka mikaiky amin'ny téléphone koa antsika omegna antsika numéro-n'ny téléphone-n'le service 034 40 862 61 afaka mikaiky fô antsika zegny amin'ny ora jiaby fiasagna de mbola mametraka fisaoragna amintsika jiaby nitandregny de mbola mametraka fisaoragna ireo ato amin'ny radio nagneky nampivahiny zahay ny ny tafatafa amintsika vahoakan'ny Nosy Be. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Misaotra anao nagneky ny vahiny teto amin'ny fandaharagna Tsy Mihonoko ary isaoragna ihany koa anareo nagnaraka hatramin'ny farany. Andriamatoa Zamandraingo Mirko, lehiben'ny sampandraharahan'ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra eto Nosy Be no vahintsika teto niany igny. Magnamia fotoagnanao koa amin'ny magnaraka. Veloma tompoko. Selaza Paul no nitondra ny fandaharagna taminao. Tsy mihono, fandaharagna eto amin'ny Radio Nosy Magnitra, miaraka amin'ny chef de service eto Nosy Be, fotoagna indesigny ampafantaragna mikasikasiky ny sampandraharaha araiky, ny asa iandreketany sy ny antom-pisiany. Tsy mihonoko, natao mba hagnatsoagna ny tentegnitsika tsiaraikiaraiky tsy hampisalasala antsika hagnatogno ny tompony andraikitra. Tsy mihonoko, arahinao isan'andra san'andra, manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny joma, amin'ny valo ora alina, eto amin'ny Radio Nosy Magnitra. Tsy mihonoko, tsy mihonoko.